tiatsika fanefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika sanjivaky tsiasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre nous de tout fasisika toa fanfasoavanandriamanitra miaraka amintsika tsisika fanifasoavanandriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesoa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc ramarson eto amin'ny radio fania agnatin'ny fofinafaliagna siaravoagna tranitrany no anoloranay ny fiarabagna teny fiarabagna amintsika jiaby isantokantragno tsiraikiraiky aby indrindra fa ho anao zay mitandregny ke magnaraka ny fandaharan'ny radio fagniry amin'izao fotoagna zao iniany mao alakamisy faha efatra ambin'ny folo septambra fito ambin'ny folo sy roa arivo zay ndray nyloragna amintsika ny toriteny sy fampianaragna nataon'ny ray aman-drenitsika ho antsika jiaby olo araiky ato amin'ny diosezy ary ho anao zay magnaraka tsy tapaka ny ty hojapeon'ny radio fagniry ity amin'izao fotoagna izao ke oy zay hoe mazotoa mitandregny izegny fampianaragna avy amin'ny ray aman-drenitsika izegny ke ny mistery andray banjegnitsika amin'ny ty andro niany ty de ny hoe ny nanandratagna ny hasofijaliagna ke agnatin'izegny no amoboasan'ny ray aman-dreny arsevêka amintsika vahoaka kristianigny ny vakiteny zay narosoan'ny fiangonana ho antsika amin'nyity andro iniany ity ke agnasagnanao mba agnaraka sy anjohy zegny hatramin'ny farany ny voan'le azo novolegna tao amparadisa an-tany no nitondra fahafatesagna ho an'ny taranak'olombelogno fa ile hazo zay natsatoko teo ambonin'ny kalvery kosa de nitondra famonjegna ny besiny maro noho i kristy izay nanagnantsika ny famonjena sy ny fitsanganankovelogno natsangagna tamin'ny azo ny bibla vavarahigny ary zay voakekitry ny menarana ke nahajery azy dia tsy maty izegny no tandidiny ny azo fijaliagna izay mijery azy ampitiavagna de ahita famonjena ataovy ampanajagna sy ampomanegny ary ny famantaranny azo fijaliagna atolotra anao ary ireto vakiteny izay narosony fiangonana ho antsika tamin'nyity andro iniany ity ary afaran'ny famakiagna izegny no anoloragna amintsika ny toriteny sy ny fampianaragna ary hafatra zay napetraky ny ray aman-drenitsika amin'ny alalany izao onjapeo ny radio fagniry ho antsika izao vakiteny masiny voalohany boky fandrisana nalegny tamin'ny toko faharaiky amby roapolo andininy fa efatra tapany faharoa faranana amin'ny fahasivy tamin'izany andro zany dia nanomboka ho tofoko ny lalagna sy ny asany vahoaka ka ny teny nanometsinan'andriamanitra sy moizy nanao hoe nahoana no dia nentinao miakitra avy tany ezipta zay ho faty atianefitra ny mofo tsy misy ny rano tsy misy ary ny fanahinay efa monomonainy itony hanina tsinotsinona itony
Arandamantu tamnizay nandefa bibla va mahamay hamely ny vahoaka. Nokekery ny ny vahoaka ary nafatesana betsaka ny olona tamin'ny Israely. Nankeo amin'ny Moizy ny vahoaka ka nanao hoe efa nanota izahay fa ny teny nanometsina an'Andriamanitra sy ianao. Mivavaha amin'Andriamanitra mba hoesorina lavitra anay ireo bibilava ireo. Dia nivavaka ho an'ny vahoaka i Moizy ka hoy Andriamanitra tamin'ny Moizy: manaova ianao bibilava mahamay ka apetraho amin'ny tsatokazo fa ho velonaina zay rehetra voakaikitra ka mijery izany. Dia nanao bibilava varahina i Moizy ka napetrany teo amin'ny tsatokazo anankiray, ary raha misy voakaikitry ny bibilava dia mijery ny bibilava varahina izy dia velona. Zanary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Thank you.
Vakten masingi faharwe taratasin masndapol apostoly wan kristiana tan Philippe toko faharoa andinin faheniny katranarakambin folo I kristi jesua na dia tao amin'ny fomba nandramantra aza dia tsiny evitriny fitovien'ny saranga amin'ny andramantra ho zavatra no babony tamin'ny izy naka Fumba n'pano, katunga mituve amnulumbilna, si hita wanulumbilna, tamni fisewon rehita. Arni lachatena huambani, nanultena haneki atamni fafatesen, dia fafatesena tam asfijelien. Uvalnizan kusa dia nasandrachanda mantra izi, Si numene anarna mwotni anarna riet mba andwal ke amna naran Jesu avkua ni luhal karheta nani ani andanta nani iti antani nani anambani ar mba haneke avkua ni lela riet fa I Jesu Kristi dia tump efa nidta amna vunatanda mantarei izanari ntinin tumpu Isor nani andiamantra. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Evangelho Masi no Suratan Masinda Zwani ou Amtuku Fahatelo Andinin Fahatelo Ambin Fulu Faran Ambin Fahatambin Fulu Tamni Zananduzani Jesua Nitin Tamni Nikodema Nanowi Tsy misy niakatra tany an-danitra afa-tsy izay nidina avy tany an-danitra ihany dia ny zanak'olona izay any an-danitra tahaka ny nanandratan'ny Moïse ny bibilava tany an-efitra no tsy maintsy anandratana ny zanak'olona koa mba tsy ho hisy very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay Fa lehibe tokoa ny fitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao ka nanome ny zanany tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka tamin'izao tontolo izao mba hitsara an'izao tontolo izao fa mba hamonjy izao tontolo izao. Izany ary ny tenin'ny tompo
dera ny anao ry Kristy. Ry Kristiana havana amin'izao 14 septambra no ankalazany eglizy ny fanandratana ny la croix ny azofizaliany Kristy. Asainary isika androany araky ny afatra ao amin'ny evanjely ibanjina ny la croix. Ary io la croix io azofizaliana io ny loharano mpamonjena ho antsika. Ka izay no lazain'i Yesoa ao amin'ny evanjely tahaka nanandratan'ny Moizy ny Bibla vavarahina tany an'efitra no tsy maintsy anandratana ny zanak'olona koa, ka ao aminy no loharano ny fiainana mandrakizay ho an'izay mino azy. Finoana zany no asapahasika fa ny la croix no anovozasika tokoa ny tena fiainantsika, ary ao no mivahatra ny fiainantsika, ao no mifototra ny fiainantsika manontolo, ary dia izany no mahatonga antsika manao ny famantarana an'izay azo fizaliana zay isaky ny mivavaka isika, ary anambara antsika ny finoantsika izay sy hoe famantarana fosiny ho antsika io ataotsika io zany. Ary zay no mahatonga ny eglizy manokana an'ity andro anio ity 14 septambra ibanjinana manokana sy andinina andalinana manokana momba ny anjaratoerany zay famantara mpamonjena ho antsika izay. Ka aokary ry Kristiana havana, ho sareosika tsara fa ny finoana no anovozasika an'izay famonjena izay, ary izy hoe sanatria manao manompo sampysika raha manao n'io famantarany ny azo fizaliana io, fa iombonansika tanteraka amin'ny Kristy, satria raha ny fiheverasika olombelona dia lavitra an'izany misy, satria fijaliana ny dikan'izany azo fijaliana zany, fahafoizana no dikan'izany azo fijaliana zany, ary fahoriana mafy de mafy no vokatrin'izany azo fijaliana izany. Ka sy azo saintsainina misy ny hoe ifikitra amin'izany sika, kanefa noho ny finoana ary ny fahafantarasika fa nanaiky farahidiny tokoa i Yesoa, satria izay no dikany voalohany indrindra, nanaiky farahidiny, zany hoe ny farahidiny dia ny fahalovana ny fahotasika noho ny raisin'ny Yesoa, ka nekeny zay ka na no fantsihany teo amin'ny azo fijaliana. Ary izay famantsiana an'izay fahotana tamin'ny azo fijaliana izay no lalam-pamonjena ho antsika. Ka isika koa izany dia tsy maintsy mandalo amin'izay, tsy hoe mikasaka fijaliana isika, fa ny fahotana no manolotra ny fijaliana ho antsika. Noho ny fahotana dia revo ao anatin'ny fakapanahy isika, ka mahatonga asika mifanapotika, mifanarasy, ka izay fifanarasiana zay, izay fifanapotehana zay no zary fijaliana antsika, ka zary aretina mikika ho antsika no babeny Yesoa izay. I Yesoa ilay zanak'Andriamanitra dia nanaiky hitondra ny rofosika rehetra, ny fijalisika rehetra, izay sy mpanota dia nanaiky ho fahotana mba analasika amin'izany fahotana izany, ary zay no lalam-pamonjena ho asika ho isika teo. Ka izay no mahatonga ny azo fijaliana ho voninahitra, izay no mahatonga ny azo fijaliana ho lalam-pamonjena ho antsika. Ka
ka mahatonga sika ary andray ny fahasoavana rehetra ka raha ny anty androany isika makalaza ny fanandratana avo dia avo ny la croix dia manandratra avo dia avo ny lala pamozena ho antsika ka nandreseny kristy an'izay rofo izay ka raha miaraka aminysika na dia mandalo fijaliana aza dia andresy dia izay indrindra ohatra ny arahamason'izao tontolo izao dia faharesena io azo fijaliana io ary tahaka ny lozana aza i Jesoa ary izay lalana no diaviny i Kristy ny lozana izay no zarim-pamozena ho an'ireo ao anatin'ny fijaliana mampasiaro an'ireo ny taratasy ny eveka ny afatry ny eveka farany teo izay dia ho indrindra ny eveka raha ampiarina izay dia eo amin'ny Kristy mizaly ireo izay marary mafy ka sisy mpijery any amin'ny hôpitaly ka maty fosiny amin'izao maty kanefa ao i Kristy mandray azy ary mamonjy azy very fanantenana ny ireo olona marobe kanefa i Kristy nandray azy araka ny voalazan'ny evanjely tian'Andriamanitra izao tontolo izao ka nomeny ny zanan'ilay tokana ka izay mino azy dia tsy ho very fa ahazo ny fiainana mandrakizay izay no mahatonga asika ry kristianina havana mamerimberina matetika fa tsy tany malemy anorenam-pangady ny finoana fa tany lonaka hiasan'ny fahasoavan'Andriamanitra izany hoe amin'ny alalan'io azo fijaliana dia diovin'Andriamanitra izay manimba ny fiainantsika ka izay fanadiovana izay vokatry ny famonjena nentin'i Kristy no mandraindray marary izay fanavozana izay ny marary kanefa fanavozana mitondra amintsika amin'ny fiainam-baovao satria sy saran'izao tontolo izao no nahatongavany Kristy hoy Jesoa ao amin'ny evanjely fa anavitra asika izany hoe tsy hisara izy fa anasara ny fiainantsika ka miankina amintsika sikiraikiraika ny mahasara ny fiainantsika raha mandray ny famonjenany nentin'i Kristy isika dia avozin'ny Kristy ny fiainantsika avozin'ny manao ahoana moa izany amin'ny alalan'ny fitiavana io fitiavana io no simba ka ilay fony Jesoa banjintsika amin'ny azo fijaliana io no fo vaovao sy maintsy ho fosika ka raha fony Jesoa ny fosika dia miova ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra miova ny fifandraisantsika samyolombelona sy fahavalo aripaka sony ny manodidina anao fa avanao ary izay ilay fampiavanana ka raha izay koa ny fifandraisantsika amin'ny tontolo iainana noho ny fandraisantsika fo vaovao amin'ny alalan'ny famonjena nentin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana dia zary tontolo mitondra fanantenana ho antsika ary dia izay no nezahantsika fa indrindra isika tanora ary izay no mbola ezahantsika koa ry kristianina havana amin'izao taona pastoraly izao mba hifikitra amin'i Kristy tokoa isika ka amin'izay ny tontolo manodidina antsika ihany koa dia tontolo mitondra fanantenana ary dia taranaka manorona isika taranaka mampizoro ary manavao fa sanatria taranaka manapotika mandrava ka izay indrindra ny mahatonga antsika ry kristianina havana amin'izao taona fikatroana izao hifikitra bebe kokoa amin'i Kristy mba hamokatra hamokatra sara voasara ary hamokatra be dehibe ary ao anatin'ny hafaliana no fifiadanana isika amin'izay ary dia ny lacroix no haintsika mampizoro an'izany fiarahamonina no avozin'ny rany Kristy na avozin'ny fitiavan'i Kristy ka
afasika miroso lalindalina koa amin'izay fampizoroana ny eglizy olo ary dia indrindra indrindra araka ny averimberisika matetika ahatonga sika ho Kristy mpiarabelina amin'ny olona ka ahay ampanjaka tokoa ny fahamarinana ahay ampizoro atraizatraiza ny rariny sy ny isiny ahay ampanjaka ny tena fihavanana marina eto anivon'ny fiainansika ry Jesosy Kristy Tompo tonga teto anivonay tokoa ianao ary tena nolotra ny ainao tamin'ny azo fizaliana io azo fizaliana io no loharano mpamonjena ho anay tsy miafina aminao ry Jesosy Kristy ny fiainanay tsirairay avy ka raha anao ny lozana ny olomaro teo amin'ny azo fizaliana ny mianjady aminay amin'izao kanefa ambaranao aminay fa izay ny lalam-pamonjena ka ampio izahay ifikitra aminao sy hisaraka aminao fa mba horantsana mamokatra izahay amin'izay idiovinao ny fiainanay idiovinao mba ho sarasara kokoa satria sy tonga hisaran'izao tontolo izao ianao fa anavao an'izao tontolo izao anavitra an'izao tontolo izao ka voatery zahay ary ampio izahay ahay hitondra ny famonjena eo anivon'ny mpiarabelona aminay ka anjaka tokoa ilay fiadanana nampanantenana ho anay aoka tanteraka izany minarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Si atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isanjivaky si asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas ici que toi. Pas de pas choix, mon adjamantra. Yara comme si. Ici que pas de pas choix, mon adjamantra. Yara comme si. Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio